Nanty to Tananarivo nanontany Tomasina izay toerana anisany ahitana mararin'ny COVID-19 maro dia samy nahitana mpiasan'ny fahasalamana vitsivitsy sy nanao ilay hetsika fanairana ny antsonin'ny sindikan'ny infirmiera sy ny mpampivelona azy ireo androany zoma. Tanjon'izy ireo tamin'izany ny sarianany sain'ny mpitondra fanjakana sy ny olom-pirenena ny amin'ny tsy fahampian'ny fiofanana, tsy fahampian'ny fitaovana ary tsy fahampian'ny tosikarabola hiatrehana ny ady atao amin'ity valanaretina koronavirus ity. Miaina ao anatin'ny debideby mpiasan'ny fahasalamana hoy Jerisoro Albert filohan'ny sindika. Latsaka ny 30 isanjatany mpiasan'ny fahasalamana manerana Madagasikara ihany arabe indrindra no efa nahazo fiofanana momba ny koronavirus. Mahakasika amin'ny fandrosiana dia ireny efa hitantsika tamin'ny haino aman-jery ireny fa nisy apahany vitsivitsy a tamin'ny mpiasan'ny fahasalamana nahazo fandrosiana. Fa ny mampalahelo dia ny ankamaroanay dia tsy mba nahazo izany fandrosiana izany. Raha ny filazan'ireto mpiasa ireto dia efa 30 mahery amin'izao fotoana izao ny mpiasan'ny fahasalamana mitondra ny tsimokarenda koronavirus manerana ny nosy vokatr'izay tsifisian'ny fitaovana izay. Avy any Tomasina ny ankamaroan'ireo mpitsabo ny fondran'ny aretina. Tsy ny salasalana malin'ny antsony sindika ny mpiasan'ny fahasalamana sasany tany toerana. Tsy ampy ilay izy izay antony mahatonga anay miteny amin'izao fotoana izao satria misy ny fitaovana tsy mahafa-po. Fa mahatonga ny namanay sasany izay tsy voaro amin'ny resaka koronavirus. Misy izany mpiasan'ny fahasalamana maromaro manaraka fitsaboana indrindraindrindra. Misy koro izay mampalahelo fa tena andaosan'ny fampatetana mihitsy. Miaiky ny tsy fampian'ny fitaovana ianivon'ny tompom-pahasalamana ny tarehin'ny SGRA ny professeura Oliva Rakotoalson. Na dia izany ny aza nefa hoy izy dia efa miezaka ny ministera manome izay misy ary misy koa ny fomba hafa izay ataon'ireo tompom-pahasalamana hiatrehana izay tsy fampian'ny fitaovana izay. Fitaovana izany mitonga tsika misy rehefa misy dia omena rehefa misy dia rehefa misy ilana azy dia atao. Raha mampiasa isan'andro izy fitaovana anankiray ariana isan'andro lalay hoe usage unique. Raha iny moa izany ny ampiasaina dia mety araka. Zay izany no ataon'ny hôpitaly manokana atao amin'ny hôpitaly Ravango izany izany amin'ny hôpitaly hafa manao akanjo anjairana dia ampiasain'ny ray mandeha dia sasana sy atao stérilisation dia ohatran'izay indray izany ny zavatra anaovana azy. Le arotava iny koa ireny koa izany anisany hoe misy fanjairana atao anampiana izay efa tonga eo am-pelatanana. Ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana sasany izay tsy izay nankasitraka ny hetsika fanairana dia tsy fotoana fanaovana fitakiana alohan kehitriny. Anatin'ny anara-pahasalamana ty tena dia ny antony retrireto tokony anavitra amin'ny mpiarabelo izay ny anarana ty fitsaboana ty resaka fahasalamana zany fa tsy andeha amelo ty aloha anatin'ny ty fotoana ohatran'izao no amisana fangatana.